Dia zahay a food lovers. Androany a anao a story life moa zany. Story life kely zay a. Andeha tsena zay a. Toerana zay ny mpiadana eny a. Zany nareo miaraka aminay eo zara-miaraka aminay. Dia nakinana goûter zay ny an-dalana eny a, dia avy eo a ny saucisse, dia saucisse anao andao andramana saucisse tsika androany. Ndao ary e! Mais qu'est-ce que vous faites? Dia mahazo carte de fidélité. Izy zany a achat plus 50 000 ariary. Dia raha 50 000 ariary kesika zany izy a dia un point, raha 100 000 ariary plus izy zany dia deux points. Ah, d'accord. Isaky ny 50 zany dia point raiky. Dia tonga any cinquième point zany dia livraison gratuit n'aiza n'aiza raha mbola Antananarivo izy a. Dia tonga any dixième point isika dia saucisse sasany no azo vidinareo. Dia durée de 3 mois zany izy ity. D'accord. Ok. Merci beaucoup. Ty zany dia ty to dia fenonay kosa. May be service-nareo. Ty a. Le saucisse tsika zany a. Saucisse de porc fumé. Ino ty? Saucisse gasy. Marina moa zany a fa misy kisoa zany eto aloha. Tu peux lire, Zouk? Poulet. Poulet façon chinoise. Saucisse poulet façon chinoise. Ino izy, Zoky? Chinoise. Ty a ny anarany a saucisse Toulouse. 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 Toulouse d'Antananarivo. Ça, ino? Chipolata poulet. Chipolata poulet. Mbola manta nefa masaka izy aminay. Indray a bœuf, saucisse bœuf à l'ail. Endasina tsirairay daholo izy rehetrarehetra dia asehonay anareo rehefa avy eo rehefa vita. Dia raikitra amin'izay ary ny dégustation saucisse a. Efa misy karazany maromaro izao a, fa Maria kely a, fa tena misy variété-na saucisse be dia be ao amin'ny saucisse a. Dia misy ihany koa tsy saucisse fa misy koa ohatrany hoe eto izao mahita mortadelle pulled porc a. Dia ity a, pâté. Pâté de foie de porc io. Pâté de foie de porc. Misy pâté de foie de volaille koa, misy saucisson. Fa ny antsika izany saucisse no tena atao mise en avant dia misy poulet izay koa ilay izy, ilay chicken pops. Fa ilay chicken pops izany a, tsy laninay intsony dia tsy nendasinay a. Fa be dia be izany ilay izy e. Dia ity izao a. Hay! Dia ny spécificité an-jareo hitako hoe mampiavaka azy a, manandratra ny vita malagasy. Zay. Tena hoe vita malagasy daholo ny zavatra rehetra amidin-jareo ao. Dia izay, ohatran'ny hoe manome asa ho an'ny malagasy rehetra rehetra izany. Dia atombokintsika amin'ny inona ho'a? Jesosy ô, tahio ireto saucisse be da be anay reto an, merci beaucoup fa nomenao saucisse zay, amen. Amen. Bon app. Amen. Bon appétit. Bon appétit Lulu. Ao ary a. Saucisse poulet façon à la chinoise. Tsara Lulu. Tsara. Ah, manina kely misy rappel le tsiro sinoa le izy. Dia tena Dia nefa ilay izy tsy be sira. Matsiro an, fa tsara. Tsy be sira fa tony tsara. Manaraka. Saucisse gasy. Ohatran'izao izany ny patipatiny an. Rehefa voaendy izy an. Hay! Saucisse gasy indray an, tena hoe maha-gasy azy. Tsy dia misy hihi be ilay izy an, fa saucisse an'omby an, dia misy an'ilay tavin-kena ilay ohatran'ny be ana tavin-kena ireny any am-panidina any iny. Ilay saucisse moa izany ny cuisson samy manana ny itiavany azy an, fa afaka atao mikarepoka be ilay ivelany io. Bien sûr. Fa be dia be ilay saucisse endasina androany dia alefa tsikelikely. Ity indray an, hafa kely satria ohatran'ny hoe lasa mamoaka crémeux izany ilay anona, samy hafa daholo ny cuisson. Ity no antsoina hoe saucisse bœuf à l'ail. Tapoha ity dia iny zaraintsika izany. Aloha manao be. Zay. Boucher an papa. Ohatran'izao. Tena hainao pur ilay izy an. Ary hita mihitsy hoe misy foahana hena de qualité ao anatiny. Tsy ilay be tavy be trafony be ireny fa nofony be. Mortadelle papa. Tiana indry. Merci. Hanandrana mortadelle ve Lilou? Tiana i Lilou ah. Mampilay an'ilay izy an, misy inona moa io papa? Grain de coriandre. Misy mamimamy kely. Zareo mihitsy no manao ny mortadelle-ny an. Zareo mihitsy manao mortadelle-ny. Ao tsara. Pâté zao. Ity a pâté de foie de porc. Ity afaka hohanina mofo, afaka hohanina vary sosoa an. Ohatran'ny totom-bary ireny. Mora be. Marihina moa izany tena ato kisoa ilay izy eto an. Misy hoe pâté de foie de volaille dia misy pâté de foie de porc. Dia concernant ny goût-ny an, ny pâté ana foie de porc somary plutôt ohatran'ny hoe mafimafy kokoa ny tsirony fa nefa matsiro, tsara ilay izy. Fa soft kokoa ny pâté de foie de volaille. Ok. Dia iza indray no manaraka amin'io? Ah, aleo ilay fumé farany. Ok. Ity izany an, a saucisse Toulouse. Toulouse hohanina aty Madagasikara. Madagasikara. Ohatr'izao indray ilay Toulouse a. Izy zany a ohatran'ny misy poivre. Na hoe azo lazaina hoe Toulouse. Dia somary misy tavitaviny izy papa e. Ha. Ohatran'ny. Onctueux be io. Mibolisablisaka. Ho anareo aty an'ilay matavitavy. Ohatran'ny hoe mélange mortadelle zany tsirony. Dia tsara be ilay poivre. Fa ny siran'ny zareo lesy milay be a. Tsy be sira. Le assaisonnement tena parfait hein. Tena zany saucisse zany bien assaisonné trop be. Ty zany a alohan'ny farany. Ty be loha. Ty a. Fofo ty. Chipolata poulet. Zao zany le chipolata poulet. Ny dina kely bitika dia ny lava be. Ho anareo zay tia kelikely. Mikarepoka le. Ohatr'izao. Izy zany tsy atahoranao hoe misy accident ny ampovoambony eny hoe misy zavatra mafy na vaky na ohatr'izany fa Tsara izy. malefaka be. Voatoto tsara. Dia farany a. Fa tsy miteny indrindra asiako bouchée aloha. Ty nantsoina hoe saucisse fumée. Hitanareo na ty ary mikarepoka be. Ny anaty rambony kely ty lesy no a. Ohatr'izao saucisse Izao ny fumée. Saucisse fumée ao anatiny. Inona no io? Tsara be. Somary mamimamy zareo zany manana chair saucisse tena spécial mihitsy. Coup de cœur ty. Tsara be zany. Amin'izy rehetrarehetra ty conseilleko be anareo. Tsy mahakaleo, a. Tsara be daholo fa exceptionnel be le goût. Ny saucisse fumée eto amintsika mantsy le maina be reny fa ny an'zareo rehetra frais be a. Milay be. Je suis d'accord, tena tsara be io saucisse io. Tena andramo ange, tena milay be. Coup de cœur. Coup de cœur. Zay. Nanao ahoana fahitandreny expérience saucisse Tena io? tsara. Matsiro be daholo a. Saucisse fumée. En tout cas, coup de cœur zany dia tsara be le izy. Le saucisse gasy koa ohatrany hitako hoe tiako ihany. Dia zay ny dégustation anay a, niaraka tamin'ny saucisse a. Eny Tsiadana. Eny Tsiadana misy anazy a. Mana produit locaux be dia be zareo a. Manao miel koa izy a. Ay, andraso alaiky le tavangina miel. Tena milay le izy lolo e. Ty zany a miel vokariny eo amin'ny saucisse ihany koa dia hitanareo any amin'ny point de vente amidiny zareo. Ny alalanareo avy any amin'ny saucisse le izy a, Eh, misy misy. logo hoe by saucisse. Saucisse. Dia zay. Dia Dia zay a. Tsara foana ny manjifa vita gasy. Zay angamba ny résumé an'le izy a. Tena na saucisse Toulouse io na saucisse gasy na saucisse poulet a. Dia conseillé be anareo ty. Na saucisse Conseillé. Na saucisse Toulouse na saucisse Touine io dia efa conseillé a. Manao livraison ihany koa ry zareo a. Fa tsy voatery makeny amin'ny point de vente foana ihany koa. Ie. Dia misokatra alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy. Zay. Zay. Merci beaucoup hein. Dia ahoana moa le fiteny papa? Ndao andrahoana foana e.